Miarahaba anao a, androany tsika hanohy an'le resaka vidéo momba ny Linux, de resaka momba ny manipulation ana fichier tsika, fomba famafana, ficréena anazy a, listing ana fichier, etc. Ho atomboko a. Voalohany aloha hoe aiza ny directory misy atsika, pwd zany, de ao amin'ny root zay zany le hoe print working directory. Resaka listing ana fichier, ls zany, ls ny commande fanaovana an'izay, de ohatr'izao zany izy ireo zany a, fichier misy ao. De raha ohatra hoe tianao a hiova io, misy resaka hoe option zany ny commande a amin'ny Linux, tiret a, de zay a, de manao option zay tianao ianao, ohatra hoe ls tiret l, de lasa sous format ana liste zany le izy ohatr'izao. De misy koa ny option a, zany hoe miseho daholo zany na ny zavatra caché, ary hitantsika fa ny zavatra caché amin'ny Linux de toy ny misy point tony zany, fichier caché reny zany. Afaka atambatra ny option, ohatra hoe al, sady liste zany izy no misy an'le caché, de ohatr'izao zany ny paoziny. Ao koa ny hoe human readable, io zany option mba hampatonga an'le izy a ho mora vakin'ny olombelona. Raha hanao an'le al zao tsika, na le l fotsiny ohatra, de asiantsika h, de lasa miova hoe ty zao a 44 méga, nefa raha tato ambony izy a de chiffre be da be ohatr'itony. Ato izy fantatra tsara hoe 4 kilo a, 19 méga, de mora vakina kokoa zany izy. Misy koa ny option récursive, zany hoe miditra any anatin'le zavatra zany izy, ohatra hoe ls l r zao, na tsy asiana anina fa ohatr'izao fotsiny, de ohatra hoe bureau, de hitantsika fa miditra izy zany hoe bureau no jereny a, de raha misy dossier ao a de miditra ao anatin'iny izy a, de mbola miditra izy a, de ampisehony hoe reto avy ny zavatra ao. Zay zany mahatsara an'le r iny, miditra izy zany, miditra anaty dossier tsirairay avy. Ny mila fantatritsika manaraka koa de ny resaka moving zany, miova directory zany tsika, cd zany ny fanaovana an'iny, ohatra hoe hiverina point anankiroa zany de lasa any amin'ny racine zao. Raha manao ls zany de zavatra hafa mihitsy no miseho ao. De afaka koa hoe manao cd a, zao zany za miverina ao amin'le root aloha, afaka manao hoe cd za bureau ohatra, de tafiditra ao amin'ny bureau, de lasa miova eto. De ny zavatra afaka atao manaraka koa, raha ohatra hoe tsy ato a le zavatra hidiranao, de mila précisenao ny chemin-ny a, asiana an'ity, de soratana le izy, ohatra hoe etc, de tafiditra any amin'ny etc a. Ohatr'izay zany a le mifindra directory. Fomba ficréena fichier indray a, de ao ny atao hoe touch. Touch zany micréer un fichier. Rehefa tsy fantatrao a le commande, de atao hoe what is touch, de manazava izy hoe change file mananona timestamp. Touch ohatra test.txt. Efa misy moa ato amintsika ato. Ity izany izy ity. Dia echo, ny echo an mi-afficher mot, display line of text hozy izy. Ohatra hoe echo zany an, Navix is the best. Dia miseho eto ilay izy. Raha hiteny tsika hoe echo hello ka tiantsika ampidirina any anaty fichier dia ataontsika ohatr'izao, iny zany an ny mi-rediriger an'ilay izy mankany amin'ny ohatra hoe ilay fichier test. Dia raha hijery an'ilay fichier test tsika hoe inona ny ao anatiny dia mampiasa an'ilay cat. Inona moa ny cat? Concatenate file print hozy izy on the standard output ity. Ampiseho any eto izany ilay ao anatin'ilay fichier. Ohatra hoe cat text test dia misy an'ilay hello nampidirintsika teo. Dia manaraka ohatra hoe ny zavatra ato amin'ity pass WD ity an, vakiko dia alatsako an mankao amin'ny test, rediriger-ko foana izany. Dia raha mijery an ny test amin'izay avy eo dia lasa ohatr'izao ny ao anatiny. Ohatrohatr'izay zany an le mi-rediriger fichier. Mila fantatra manaraka indray an de le mamafa, remove zany, rm. Iny moa zany efa mazava remove file or directory. De fafantsika le test. Ls tsy eo intsony le test. Raha hi-créer directory tsika, dossier zany, de mkdir test ls ty le test. Mangamanga moa izy an amin'ny Kali Linux ze dossier. Dia raha manao an'le cat teo tsika dia ity an le ato anatin'ity an alefantsika ato amin'ity fichier hoe passwd ity, dia créer-ny ho azy zany io passwd io, dia raha manao ls tsika dia lasa misy an'ity eo. Dia alaintsika ity passwd ity dia alefantsika mankany amin'ilay dossier test. Iny zany ilay hoe mi-copier ianao, cp zany ilay zavatra dia hoe alefa aiza? Any amin'ny test. Raha mijery zany tsika cd test ls dia passwd ao zany ao anaty test zany io. Copier-na zany. Dia raha hamafa an'le test tsika, le dossier io zany, dia tsotra ny ataontsika. Mivoaka aloha tsika zany. Rm dia recursive test. Izany hoe fafana hatrao amin'ny ao anatin'le test zany. Raha tsy asiantsika an'io an, dia tsy mety fa hozy izy hoe dossier io dia misy zavatra ao anatiny. Dia asiantsika tiret R zany. Dia raha manao ls tsika dia tsy eo intsony le test. Dia misy indray ny rmdir. Io zany an mamafa dossier koa io raha ohatra hoe tsisy n'inona ao anatin'le dossier. Ohatra zany an mkdir test dia rmdir test dia voafafa indray le izy. Le fomba hi-renommer-na fichier indray, iny zany an somary manao teknika kely fa tsisy commande hoe tena natao an'izay. Move zany ny ampiasaina, bataina zany izy. Raha ohatra zao za hoe créer test ka ity passwd ity bataiko mankao amin'le test, ataoko move zany lasa mankany amin'ny test, de lasa tsy eto intsony izy a fa lasa ao anaty test. Zay zany le move. Fa raha ohatra hoe tiako renomena izy a, de ataoko move ihany a, bataiko a makeo amin'ny tenany eo ihany zany, soloiko ny anarany zany, ohatrany hoe bataina zany izy a, de alatsaka eo amin'ny tenany ihany, de lasa de ovaina fotsiny ny anarany. De raha manao ls de niova zany le anaran'le izy. Zay zany ny fanaovana mirenommer fichier. Manaraka de ny éditeur de texte. Amaranantsika anazy a, de misy a ny resaka momba ny éditeur de texte, misy anankiroa ny tena fampiasa raha ligne de commande: nano a de vim. Nano a ho resahantsika amin'ny vidéo manaraka, ny vim sy ny tariny a ho alalintsika, fa ampiseho kely fotsiny aloha eto a. Nano a de le fichier, ohatra hoe le test io zany, de to de mivoaka ohatr'izao, afaka manoratra zay tiantsika tsika, de afaka hoe contrôle O raha écrire, contrôle X raha quitter. Vim indray a, ohatra hoe fafantsika le test teo zany, de mamorona test vaovao tsika. Vim indray zany a, vy ohatr'izao, de mila mipoitra i aloha zay vao afaka manao insertion. De rehefa hiala de échappe deux points Q, modification non enregistré, mila atao ohatr'izao izy rehefa tsy enregistre, de miala. Ohatrohatr'izay zany a ny éditeur de texte. Zay zany a ny afaka nyresahantsika tamin'ity vidéo ty a. Ho tapahako a fa lava loatra, fa amin'ny vidéo manaraka indray a ny tohiny a. Fa raha nahaliana anao a, de manasa anao a hipartage foana, de his'abonner amin'ny chaîne sy amin'ny page Ethical Kin. Misaotra anao.